Oh! Ok, play. Bergetam ni Woodwa si Michael Tika. Fetch, ils ont fait un Tika petit androanti. Fetch a fait un Tika Tereja ni Engineer. Tonatin ni. Malkila, on a ça marre, on a été en Asie. Fan Juan, si quelqu'un m'a dit, il faut que tu aies fait ça. Oui, on a fait ça, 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 On a fait un peu de temps, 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 on a fait de temps, on a fait un peu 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 de temps, Fumba nyona no tamzani sar mietsika malakasan. Ya, tsisy sorana Israel, makasitraka anareo TV Plus encore mbola mamerina PDB. Sar mietsika malakasy ilera nanomboka tany amin'ny taona 3.5. Nefa niakatra tao anatin'izany setriny film gasy moa izay ilay fiteny feuilleton izy tamin'izay fa nasina no lohatenyilay tantarana dia tao amin'ny TVM tao telepirenena tao isaky ny 7 arivo iny samy ny anarana nyentiny tena ny lalovina tao anatin'izy ilay personnage lalovina mbola efa tsolotsolam-boty tamin'izany ilay samy enjakenjana be dia be matatidy an'ilay tantara aloha efa elabe niala tao amin'ny vita ny fanasina 2004 efatra sy roa arivo dia nisy olombelona nisy trano ntaiza sy olombelona ntaiza tany anatina resaka mozika sy aponga filatrona ay fitafy rehetsetra ray manontolo iny efa nylatro koa zany ya tao anatin'ny resaka asam-pamoronana zokibe anankiray izay ilay izy dia tao anatin'ny asam-pamoronana tsy mila hoe tsy maintsy taifina na tsy maintsy lavabe na tsy maintsy ohatra n'izao volokoditra fa zay olombelona dia afaka mitafy dia
nandray anjara tao anatin'izany ny tena isaorana be dia be fa lalana izy ireny fa tao anatin'izany fampotoana zany ihany koa nefa nisy ny antsy koa ny tena tao anatin'ilay filma faharoa izay tena naveriny anarany tena mandrakity fa ataony olo hoe fetra foana dia lay film anankiray fa fantatrareo zany e fetra nandritry ny fotoana lava tena fotoana lava mihitsy satria nanomboka 5:30 ka hatramin'ny 5:40 niara-ny asa tamin'ny orinasa anankiray mpamokatra an'iny sinema malagasy iny tao anatin'le lohateny hoe malokila zay mbola azo tenenina fa malokila misy iny fetra tao anatin'izay indray a dia efa nyampita rehefa ny farana ilay malokila dia nyampita tany amin'le hoe tendrindray a mbola ny fokarin'ny orinasa io ihany a izay sarimihetsika zay zay ny parcours safelika zany safelika io safelika io faraparana io fa tena tsy efatsy fampotoana ary mandrakiti ny androany mbola raha resaka hoe parcours artistika dia mbola mijanana anao anatin'le hoe mivelatra tany anatin'ny sehatry ny mozika indray zany zao dia misy an'le hoe raha jaona akafy dia alao tsy resantsika betsaka iny aloha tsy resa eny afaka mbola ho atsitsitsika fa tena hoe mpilalao roana tsarimihetsika izy zany acteur izy no miaraka amintsika amin'tianio ity a acteur efa nytantarainao teo ihany le hoe tso lalamboto zay foana moa zany rehefa nahita n'iny personnage iny a dia ny tena ny kolokoloanao mihitsy ny ve marina hoe ny scénario sy ny réalisateur no nanome an'izay personnage zay karaktera jolamboto zay fa hita ihany koa ny fivoaran'la jolamboto tao anatin'le fotoana lavabe zay ahoana nanomezanao ahoana ny fomba hoe nanomezanao aina nanomezanao fanahy n'iny mpany jolamboto iny a ka tadidy ary maro ny matadidy any fetra tsotra be mivaliny satria tsy ny fanalavitra tamin'ny ilera lay fetra la tantara fetra ianao ve zany tsy lamboto tsy lamboto faibolabe aloha fa zany hoe tiako tenena de hoe la personnage fetra tao anaty tantara somary jolamboto araka ny fiteni ny olona ilera tanora ny anana tao anatina fiainana mbola somary atao hoe miala sakana ve sa hoe tanora ao anatin'ny energika ny tanteraka ve sa hoe inona ve satria tsy mifanala tsy mora tamin'ny tsy sarotra tamin'ny ilera ny akanjo ny fetra sy nanatanteraka n'ilay toetra ny fetra dia mora niditra be la izy dia fa za fotsiny miteny hoe any anaty tele ihany iny jolamboto fa rehefa mivoaka ny avelany iny tsy jolamboto misy côté jolamboto fa misy côté raha za manokana rehefa tena mijery an'la izy lao tsy tonga dia zay loatra ny anany zavatra hitako fa tsy kiaritra hoe maherisetra ary ti herisetra nisy na tany amin'ny malokila na safelika matetika misy scène anao foana any amin'ilay mijapy fiara tsy maintsy ao anaty resaka action foana zay no isan'ny fafinaretanao milalao azy ireny raha somary roitina ary le zavatra nalavaky an'le tantaraiko teo dia mitoe makany aminao any ilerany ny anatana anatina fiarahamonana maherisetra zany hoe tany vato io bandy io no mipetraka dia rehefa mivoaka amin'ny varavarina anao dia mahita ranjery sa mahita tenue de combat dia mahita basy dia miaromila oh ohatran'le nataotsika te amatory anao dia maheno feona roplana mivoaka antsina mivoaka ny arabe anao dia efa oa ty la fanjo ty la kobaka ty la katsaka oreoreo dia rehefa amin'ny are rehefa zany hoe zany ny fiarahamonina somarina herery vaky angamba raha azo tenenina hitarina dia hoe psikologiana société no namefy any ilera dia tsy sarotsy any ka tsy nanano sarotra satria nantenako koa rany gage hoe odry ary lah zany mahery vaika be foana ao anatin'ny ara-ankohonana ary ny tenany lamato manana zandranaky telo mirahalahy ben voavelany fekibe lary zany raha vo tsy any eo tsy maintsy mila mafimafy zany ianao midresse andreo rehefa tsy ray aman-dreny ohatrazay zany la izy dia angamba efa lasa toetra mipetraka la izy zay toetra zay ve isan'ny hoe nanome influence tany amin'ny fivoaran'la fanoratana ny tantara tsy anao eny tsy anao nanoratra n'ireny tantara ireny a fa no nitan'ny mpanoratra hoe ty banty ohatrohatra zao any dia nisy influence ave tafiditra tao anatin'izay tena misy fahamarinany be zay teninao zay rahalahy israela satria ny fanoratana koa ny fandiniako anazy rehefa ny anatao anatin'ny tournage de miainga avy amin'la toetra n'la olona ihany koa hitatazany io ary le ty ohatra ny mahay mitsambikina ary le ty ohatra ny mahay manao an'izao de mifamaly
ny avy any amin'ny mpanoratra sy ny avy any amin'ny mpilalao dia lasa zavatra iarahana sy zavatra hitamaso azo tsapahitanany no aterany sy soratany dia mifameno ilay izy dia azo atao. Ataontsika jery sombony amin'ireo horonantsary mihetsika sy séquence eo ihany koa moa zany ireo sary izay manamarika sy manamafy an'izay voatantara teto rehetra izay. Fa ialavy ely ity zazakely a! Ahoana ny tsy afantarany lafa vonivorona fotsiny ireny? Rabaina, adalanao ny ianao! Raha maniny maniny iny tsy miala amilahy ahy! Tanory e, tanory e, tsy mandray andraikitra akory! Inona ary zao mba andraikitra andraisinao ary? Ha? Mitany lakely! Rabaina, zao ve fandraisana andraikitra e? Dia aiza moa amin'izao ilay zazakely? Any amin'ny rasoary vadiny pastera. Zany a? Dia ahoana? Donginy tsy mety ameno ela zazakely. Manahoana? Manahoana reo? Mipetrapetra e? Mandroso anao raha vao. Ahoana ary pavy efa nahita mama ve ndry? Ie. Amin'izay dia feno ireny na velany lananaritra azy tany. Efa miforma be izy fa tsy maninona izany e. Na dia izany aza. Inona sotro anareo? Izay misy any atao fa aza misahirana e. Safady vetivety ary a. Orbakoly a, inona moa ny ataony io aty? Maninona anao koa ary izy? Tsy mirevy an'io a, asaivy mandeha any io. Mipetra tsara ary fetra. Ay, izany mipetraka tsara. Ary inona moa ny alehalahy ity? Nanatitra amin'ny bakoly fotsiny aka. Anatitra bakoly? Fantatro ny zavatra atao lahy, fantatro momamoma lahy rehetrarehetra. Lasa lahy mivoaka. Za moa naninona? Tsy ilaina be resaka eo letsy a. Lasa fotsiny lahy. Amin'izay. Ka bakoly aniny eo leko ty? Tsy be resaka eo letsy fa le ty hotrany tsy tenenina mihitsy. Lasa lahy, ale! Fa ahoana? Ary aiza nasolo teo? Lasa mipitsika any. Ory fetra, fananinanao ara ny zanak'olona? Bany tsy milaminy iny e! Aloha izy andeha ho any! Nareo koa makaka fa zao olona rehetrarehetra zao ampidirina atao trano ohatrantsy. De gaga ianao. Ilay raha mpilalao horonantsary mihetsika tantara mitohy izay no tena nahitantsika azy a, teo ihany koa moa izany ny sagamalokily ireny a, eny e mitohy ihany izany a, lava dia lava, efa mampolo taona ny tany, misy tournage teny efa mitatra be a. Manahoana ny ambiance tany anatin'ireny tournage ireny a, vitany amin'ity dia misy indreo hoe mihona afaka heritaona, ahoana ny fihonana, tantara ao aminay ny tany ambadika ireny horonantsary mihetsika izay azo lazaina hoe tena maro dia maro dia maro ny malagasy nanaraka azy a, nisy ny niara lehibe taminazy. Tena marina izany. Ny voalohany fidirana atao aloha dia ohatra ny fidirana rehetrarehetra amina sehatra vaovao aminao e. Misy mpiaramonina miaraka, misy mpiara-milalao aminao eo dia mbola tsy mifankafantatra, tsy mifankazatra dia somary miafiafy kely any anatin'ny fifandraisany. Any anatin'ny resaka tournage indray ny zavatra mahafinaritra dia rehefa mifandray am-po ianao, rehefa le mifanao elahy zay ozy le fomba fitenenana dia hoe tsy mifanalavitra. De lasa ohatra ny tady andeha ho azy dia mifampianatra de tsisy tao anatinay izay misehatra ny lalovako aloha tao anatin'ny file tournage an, tsy de nisy hoe fanambanimbany na hoe tsy mahay elahy na hoe misy manoro hoe de miana bravo mihitsy reo misaotra betsaka, misy tena ataovy an'izao, ataovy an'izao, ataovy an'izao, satria ny raha nandresy ny le filma anankiray de noho ny fahaizan'le mpilalao niaraka na fa tsy le ekipa zay le izy. De fampidery zay tao anatin'le izy. Tateo ariana ary lasa ohatrany malahelo zay sy manomanina raha vao nisy fotoana lava roa volana telo volana samy any amin'izay alehany any de
voanso indray dia aona sy andeha trao antsika dary dia raikitra indray dia lasitsika mandeha dia ny an-tany voanjo any ny ambiance rehetrarehetra ao anatin'ny tournage. Mbola tsisy hoe fifandonana bande mahery setra nareo? Tsisy fifandonana fa ny anatina fifinana na hoe mpolisy tany amin'ny fifankatiavana madinidinika iny zany efa niverany resaka hoe tandre mikôtikôtsipa fa tsy azo ataony mikôtikôty mifampisipa ao an-tanàna fa tsy mety amony raha tena koa raha teo tao anatin'ny sehatra efa nysomary efa nitaritarika any raha fotsy any de raha fotsy manaramaso e dada fa ny zavatra somary hoe fiafiana tao anatin'ny tournage de ny hoe io tournage io zany tsy vitanao hoe tsy maintsy amin'izao manomboka de mifarana amin'izao, tsy maintsy mamony fotoana ianao anatiny, tsy maintsy mila olona disponible indraindray ary ny sakafonao anatin'ny fotoanandro hoe prévu fa vita raha riva fa sakafo atany fotsiny nentina tany ay tsy vita le izy fa raha riva mbola mito misy an'izany mandondona olona ianao so de misy ranonapango aka tsy ranonapango ny ilaina fa le apango amin'ny farany hoetsika de le apango zany rehetrarehetra zany zany hoe fiafiana tao anatin' le izy ny atsika milatsaka ny anatina fotaka sy ny zavatra ohatra zany miafiafy ianao rehefa le mody rehefa le reraka avy manao tournage iny ianao mbola anatitra andrakoto any amamanana anatitra andrabe anatitra andrafony a ianao farany tsapako be tena tsapako be le fiainanaoa fa entina entina mpafitrihana sy hoe asa le izy de tsy maninina ary efa tonga ave le scénario de nisy fotoana ianao tsy nisy fotoana ianao mba efa hoe kivy any tiako ve de ohatra zao foana za ve de ohatra zao foana zany le toetra ve de anina foana efa mba nisy hoe nandana nakao amin'ny borao an'zay anina mihitsy hoe aloha angah mba hovaina kely ohatra zao ndray le anarana kosa ve rangah de fetra foana ohatrazay tena efa very anarana sika Israel fa fianakaviana sy ny olona akaiky sisa mahafantatra hoe ilera ny anaran'io bandy io fa tsy efa nisy fotoana nanda scénario na nanda rôle tsy mbola nataoko aloha zany mbola tsy nataoko fa nui miady hevitra ao anatina texte hoe zao ny teneninao zao ny teneninao de matetika le izy efa zavatra efa efa nitournena efa natao ny mbola io misy zavatra hitako eo ihany de miady hevitra amin'ny réalisateur manino tira tao an'izao satria zaozaozao bon ny réalisateur koa mamia lalana marina fa ny réalisateur ny andriamanitra ny film fa izy koa maka nysosika hevitra anao de rehefa afa-po izy afa-po ianao de misy zavatra miova any anatinatiny any fa ny azondamosiny tsy miova mihitsy de zay ny zava-misy teo amiko finiany azy apetraka amiko mety amiko daolo tsitsatsitsatsiary ty Israel nisy fotoana ny resaka tamin'ny raiko niteraka anay hoe zaho ary dada tena tsy anao an'ity rôle na masitsika mahery setra tsy lambo ty tsony fa mba anao zavatra hafa mba hoe mivadika hoendry de ozy raha painina za mihitsy ozy ny tsy hijiry an'io tele io voalohany vo hitako manao mopera anao na dokotera io ny nafantarako an'lahy io de aloha hoe lahy eo ok ary zany de efa zay zany le tsy hodrano anankiray zany ataoko akory efa ma izany ny faninanao voalohany manao namarina ny fijery ny fiarahamonina ny fiovana teo anivo ny fiarahamonina noho ny tena hoe fantatra tsy maintsy nisy ny fiovana ny antony de be dehibe anankiray voalohany lasa fatapahoaka ianao rehefa fantapahoaka ianao fantatry ny olona ianao de misy ny olona te kitikitika anao te akasary aminao de miaraba anao de anao raha vao tsy mamaly ny demandiny a de lazaina fa miavina avina de ny fialana amin'ireny fotsiny de tsy mivoaka eo anatrehany lasalasa vitsi kely zany ny fotoana ionana amby zareo fa lasa na ny anaty fiarangana ianao na any kely fa misy fotoana any efa nanaizanaty zany ianao ny olona ivao fiarahamonina misy fotoana anao tsy maintsy mivoaka ao ity aho za rehefa mivoaka eny miscobido a rehefa te iscobido manao kanjo mihaja rehefa fotoanany za tsy olona sarotra be a manantena koa ny olona hoe rehefa olona fantabahoaka na hoe malaza de hoe manambola zay tsy manambola tompoko mbola boakely miaritra fa zanna fotsiny zay daolo zay daolo ny ao an-tsain'olona rehefa amisio de manambola rehefa amisio de leo foana manambola fa ndao tsika hijery sary indray a roana tsarimihetsika zay isan'ny tena hoe nanamarika nafantarantsika an'izao tovolahy zao de mitoy ny resantsika miaraka aminazy avy eo mama miaraka aminazy any mamanizy ali ty hitako nijorijory teny tsara lalàna teny izy raha zoary de noho ny kelikely tonga raha lay naka ny mama ny anjehako fa tsy azoko mihitsy de motona velany teo ndorangaha teriko fa inona ary ty tsy ka mangatsika be io ty omeko anao e hanaovy manahirana mihitsy lozanatra vavy tona
Tonton Stantine wa. Nanao on bakoly zany? Nitsapaka amina solona anabafinareo. Ay, ary amboariko le bandiny. Aty amin'ny domaine mal maison misy atsika miaraka amin'ny Hilaire io misy Israël zany anarany tsy haiko na coïncidence na hoana fa samy mitondra satroka ohatra izao koa moa zay ary efa samy niomana tsy fanaliana izy za koa ary mba gaga eo koa le de zay atao anatiny fitafatafantsika iza no tamin'ireny mpilalao maro ny fampikasoka niara-ny lalao taminao ireny iza ny tena nanamarika anao ary isan'ny tena hoe nafinaritra anao ny niaran'ny lalao taminy niara-ny asa taminy indrindra moa zany tsotra be sady tonga de osy ny olona hoe nareo zao mahay an'izany sady miainga amina tantara zany ty fa rabainina zany mialatsiny rabainina fa misapo aminao rajao na hoe andray matoa tsara fara iny zany nanisan'ny tena nanamarika be a ty misy tantara kely anankiray tao anatin'le telo sy roa arivo a andeha nanao kastina tao Antananarivo tao le film fanasina lahatra be ny olona eo amin'ny 300 efajato za zany efa any efa efajato zany efa maika anao spectacle amin'ny ray any tany vata miaraka amina combinaison kely tsotsotra kely zay de jereko ny olona diganiko ny tabatabasiko lefa voalohany aloha zaho mba hiditra kirine tena zaho a tena maika be jerenao za ry ny tsy vony ary zareo tsy na le bôty be le jinna be lokomena be kitiktak tsy to de andanareo zao mandeha nihitra atao de natao kastina manaova zao mitratatata de andre matora kotison tsara fara ny isan'ny nampanao kastina atao fra za mbola tsy nafantatra anazy ny valy izy afakerinandro ny anarako ny loalisy teo ok misaotra tompoko misaotra andriamanitra de natao ny torna taty ory nabe nampatsanivina ana le izy ary anisany nametra tadidiny anao tadidiny a anisany teny hoe ampanetra tena ny ilazana anty fa zaho zy ny teny tamin'ireo ekipa tamin'ireny ekipa ireny hoe aza miala amin'iny nareo fa raha vao miala amin'iny nareo de very fa zay tao rina an'iny de ohatra ny tsisy hitako fa le riny nahita iny mbola vely iny andre matorako tsony tsarafara mandrakiti ny androany a mpinamana be zay mpiralahy be zay mpianaka be zay de mifanosika be zay mirahalahy mianaka rehefa aminay iny antsehitra na iny de iny ny tafiko anisan'ny tena acteur mahafinaritra izy iny de misy olombelona anankiray zay koa fa vehivavy izy raha vehivavy de so mbola tsy niara-ny lalao taminao mihitsy a fa isany hoe ankafizinao ankafiziko be zokiko tao aminatina filalaovana izy fa mbola tanora vonjy raha zafitsifa zay mbola tsy nihoana mihitsy zay mianada fa tiako ny fomba filalaoany de misaloa vonjy a kopatanana ho azy ndondray ary mba tantarao fahatserovana mety ho fahatserovana ratsy mety ho fahatserovana tsara tao anatin'izay sehatry ny orona tsara mihetsika izay ny ratsy be diaibe de ny tsara tsy hitadidiko fa akoatra ny reto ratsy reto zany de tsara daholo ny zay fiainana heritreretinareo anatin'la izy ny ratsy voalohany aloha de nandaozana ny namana mpiara-milalao maromaro vitsivitsy fa tao alohany reny misy ratsy mifampitoy anatin'la izy hoe everin'ny olona foana ary everin'ny olona trany fa tsy olamboto fetra ka nisy fotoana any any ka rehefa misy fotoana tamin'izany fotoana misy raha matoa be tsy fantam-piaviana zany mamery mpitondra anao sady miteny ratsy be izy le tsy efa tsy famoaka telere mihitsy le teny ratsy paly anitry tena jolambotaa amaly anao fotsivolo le raha tsy amaly anao marary aloha miala tamin'ny fahatsiarovana tsy mamofotamandry fa tamin'ny nalasan'ny tompoko layaliana tompoko lajoary le mpiara-milalao filma taminay eto izy de tena vakiko batsilany eto fa teo andotam-pianaka teo rehefa nitondra ny razana akatra ty Antananarivo izahay de tao anaty fiara reo bandina ndotam-pianaka reo tamin'izany efa mbouteillage be nitondra ny razana za sanatry ny vavalady lela samy masina an-taniny ny razana atao ambony tômôbila tao za ry amy farany tômôbila ry sokafako ny varavarankely reo bandy reo tonga de nanisy totondro be tandavy any zany ba ela mihitsy ny namona ny oa ela mbora avoaka sady sotondrola ay ve ho any ampon'ny gasy mihitsy le zavatra ay ve tenatena raisindry zareo ampo mihitsy le izy de misy fotoana tena tamin'izany fotoana zany andrasana teo
teo amin'ny trampokon'olona analakely ny razana fa fanamivoaka na mandeha mpipia sanatria izany dia misimisy olona miaraka amiko hoe tandreo maza mivoaka aloha fa tena enjana be aza manao an'izao fa enjana be a zany zany anisan'ny fahatsiarovana ratsy satria mpatsehivina fa enao sojoary ao anatiny tantara fahavalo satria misy fiteny hoe valilahy tsy mba havana de izay mivalilahy tantara iny ka tantara de zay ny anisan'ny fahatsiarovana ratsy. Ny tsara ny ankoatran'izay de tsara e, ny ankoatran'izay de tsara satria averiko foana izy rahaela fa ny tenako tsy mba olona sarotra fa mahay miara-miaina ao anatina olombelona de le mifananatra ao anatin'le mpiarabelona de ny zavatra tsara anankiray ka ny tena nanamarika be anankiray anaka farany fa tsy tadidiko nandeha nitsena tiny vata de nisy tinetsena akondro de nisy olona teo kaiko teo ohatra mifantatro zany feo zany ozy de nitodika de za koa nitodika de hoe zany sitranao ve le fetra tamin'ny anina zao ry fetra za mipetraka any amerika olona any amin'ny enimpolo taona eny ampidimapolo taona any le rangahy mipetraka any amerika ozy fa zao ny olona ozy verivery amin'ny anina sana fa za ozy raha mijery filma ianao ny tenatena tiako satria zao ny antony ianao ozy a le mandrobany ao an-tanàna ampirevenana ny ivelany fa rehefa aveo ndray mandrobana ny ivelany ampirevenana ao an-tanàna tsy avelanao ho rava mihitsy ozy ny kolontsain'le fianakavianareo de nandinika hoe olona anankiroa zany ny teny anazany ay marina zany de misaotra petsaka ozy fa ianao ny ianao tena andeha ody a zao ozy iverina ody ho any a ozy de ozy hoe ay mba misy olona mankafe any ty jolamby ody kely ty hoe le aza misaotra anazy mety ahita izy ndray andro any de ok de akoatra zay tsara daholy tsara daholy tsara ny lokanay tsara ny ampangonay tsara eny ary ndao entina isaitsainana an'izay vao tantara rehetrarehetra izay a de ndao aloha ijery sary indray mamaraparana ny fiarahantsika rehefa aveo ihany. Finona nitranga tany an-tranony tany ny teneniko izy tsy anaraka ny adalany ireny ny detezitra normala be ny azy zanyko ka rindra isan'andro le izy mitady lalaka nosirana foana androany izy nyentiko io a za andray na azy vavaratsy mampieritreritra zany ka ahoana avy ty ahoana momba n'le taratasim-panana lesany tsara zao le izy mihinatra hodina trano sérieux azo alaminy zany aleo mihitsy aloha hoa iresaka amin'irindra fa tsy mahavita n'izany iny raha hoafelandrabodo mbambolopehako iny manaraka mba hiverena ny saikeliny mampitandrina sery tendry a gadragadra foana satri ny betena nango mato a nareo manaiky rebirebeny any nareo ny koa mbola manakendrikendreny ihany fa tsy zah mihitsy a finafamifamarinareo tany mananariko momba n'io vavandrainy olo iry za ndrainy no hoaniny nareo a zany sahany mihitsy irairainy hoe dalom-pakakeriny ka nkombona vavandreny rehefa tsy eo amintsy ny satroboninahitra afaka firotaona amity tsy ahavelatsika betena zany tsy ny tantana ny tanàna sao de mba tsy tsapanao ary sao de mba mampatsefina midada ihany ary hoe diskalife anao tsy afaka milatsaka dikan'izay a betrena ny lano azy manomboka mambaraparana fandarana tsika miaraka amin'ny ilaira eto de tsy mitsahatro zay misaotra ny domaine malmaison aty lafy satria ny tena nafahana ny ona efa ela ny tena hoe mba ionana aminao satria isan'ny nisy ihany koa maromaro ny pakafi nangataka efa nandalo teto tsara fary efa nandalo maro de maro ireo efa niara nylalao taminao a nandalo teto hoe rovina izy zay vao mba oo a fa ty a de fantaniana efa ely ty fantaniana anankiray ty a de apetrako eto le izy a fanontaniana avy any amin'ny mpakafi tany amin'ny mpakafi izy ty hoe ianao ve aso aloha fa mandinika kely ny fomba ireo formulena anazy lasa directa be de ataovy directa any fa tsy maninona ianao sy lanto ve nisy fotoana niaraka tao anaty tournage tsy niaraka tsy avy atrano nyvaliny rehefa voalaza teny amboalohany satria rehefa hiditra ao anatin'ny asa izahay de tany amboalohany tamin'ny malikilahy mihitsy de fa nytenena hoe tandremo a
tsisy afaka mifampaninina mihitsy nareo sao sanatria manimba ny asa ao anatin'ny lalàna ny asa angambo zany raha tsy diso e ede tsisy afavady afaka miray poste zavatra ohatra zany de tsisy fiarahana mihitsy zay ny sangisangy ny sangisangy de misy de misy tokoa tompoko ary nandray fa mihoatra an'loha de efa tantaraiko any amin'ny vadiko any jerenke zay slata ohatra zao rehefa mifanina ay tsy niarak'izay ka mbola mitoerany zany ry Israel e hoe zay sy bakolo ny mpivady zay tsy bakolo tsy mpivady fa bakolo tsy vadiko efa samy manany vadinay zay de zay tantara ireny ary ampatsahivina le tantara reto zavatra soratan'ny olombelona entina iainana zay reo ampilalao tsotra fotsiny raha misy tsara toetra ao le tantara nyzale tantara ny tondrazo tsara toetra nisy ratsy toetra le tantara nanao anatsratsy toetra fa tsy ny fiainany any ivelany ihany no maratsy toetra azy satria misy mantsony hoe iranina rakoto ratsy toetra ao anatina filma de rehefa mihitra hôtely zay de tsy homeny tsirosoan' olona sakafo mihitsy rakoto satria lazain'ny olona fa ratsy toetra de tsy homena sakafo tantara reny ry avako malala malagasy isany tantara no soratan'ny olombelona de homena aina de zay le mpanome aina azy fa tsy toetranainy a tsy toetra ny ilera iny toetra ny fehitra iny fa fehitra iny fa rehefa miala aveo a de ilera hafa le hitanareo ny amin'ny fiarahamonina ireny zay zany tiako mba hamafisina kely fotsiny sy afatra kely hoan'ny mpijery manaona sy manaona ny tetika asanao am'izao ao anatin'ny horonatsara metsika ihany tsika be de be mpanontany satria nisy fotoana Israel ny janona 2003-2015 a nylona tao anatin'ny foana zany hoe 12 ans raha ataony ny kady tsotsotra fa nefa 13 ans ny exercice ny lalao filma foana de nijanona de nisy naka kely zay tamin'ny 2016 début 2016 teo a de nijanona de za mihitsy no nieritreritra hoe aloha hijanona kely fa antony avy aty amiko manokana fomba fijerin'ny tantara ny vanim-potoana ny zavatra takian'ny vanim-potoana sy ny fahafahana manao an'le izy fa ho avy satria tao anatin'io setra zany 13 ans zany 12 ans zany ny Israel fa betsaka ihany ary teo no nafantaran'ny olonanao tao anatin'io setra io de manontany olona fa nakaiza fa naninona fa hoana fa inona de ho avy a tompoko ho avy a tsy ho atsy fa aloha tsy miteny fa ho avy a ao anatin'io sehitra io ihany ono a ny enao an'la ntantarainao teo a de manontany ihany hoe inona zany ataonareo rehefa ao anatin'le ro volana tsy manao tournage manao inona ny afa inona ny inona fa iny samy nanany asany tsirairay raha ny tenako manokana zao nampianatra di manao spectacle animation zavatra ohatra zany nataoko tao anatin'io ro volana io de fa ny tenany bazely de fampianarana danse satria sekolo amampolo no mahery tatỳ Antananarivo sy tany vato na vahiny na gasy a anisan'ny nampianariny teny de ny spectacle arakaraky ny fidiram-bolany vanim-potoana de rehefa tonga ny tournage indray de mijanona kely aloha arakaraky ny fotoana indray koa mijanona kely miteny any ampianarina hoe zao a mbola anao tournage indray za aloha fa zaozao tsy afaka ny larobisabotsy fa tapatati patatay tsiraramantolo raha afaka mony sabotsy a de ho avy any am'izao fa ho avao ary iny koa anisan'ny zavatra somary zava-doza amina tampo kely tao anatin'le asa ianao zany rehefa manao filma de tsy maintsy disponible tsy maintsy manam-potoana tsisy hoe fetim-pianakaviana tsy misy an'izany Israel fa zao ino lasa misy akona ny am'le asanao ny olona mampikaramo anao tsy maintsy hoe tsy maintsy présent ianao ianao nefa misabsante foana farany misy le folo amby folo mahery eo nisy tena tsy haiko hoe efatra na telo nandroaka ny tena hoe ianao tsy ilaina tsony raha nga fa tsy manapatapaka fotsiny tsory zao nefa zay mila vokatra ho zay apprendre ho alise ankasitra nafeno ianao ny ona taminay tatao anatin'ny fandarana de toy ny mazatra mba meo afatra ho an'ny mpakafy ho an'ny mpijery mahaiza makafy ry malagasy malala ary manoana foana toano foana ny mpamokatra malagasy ninoninona izy nizan'izy izy ary za tsy mitsahatra no milaza fa hoe mieza mividy an'ilay original amin'ireo mpamokatra ireo aza mamony ny tenanao ianao aza mamony ny avanao ianao fa tsika ifanakiany eto foana ranona mba manana kamera kely anankiray sordi kely anankiray de mitetatetanao filma nefa atoro ry izy e ianao ary tsy mavitako aloha mandingana de hita eo amin'izay hoe aloha mianatra kosa na izanona tsany ara fa so de zava-doza amina tampo mahaiza makafy a hoelavelona velokasinao tahinjagnahary tsika misaotra ny Israel Rocos ny ekipa teknika rehetrarehetra club board misaotra ny TV Plus hoelavelona tompoko
Sotra betsaka, miontsika amin'ny herinany toy izao indray an, dia sary anankiray ity fanaovantsika veloma. Sotra tompoko, sotra betsaka. Mankasitraka Israel roko. Dady reny, dia kisendrasendra ihany koa ve izany fametrahan'ny rasoana ny fito reny? Politika amin'ny betreny io. Ary rasoana aza, ahiko atao amin'ny betrena sarobakolo fotsiny. Ary indra. Tsisy fantany momba an'izany.